L'ambassadeur. Mizara hafaliana ho anao. Atolotra ho anareo anio indray. Mamôna tsy marina. Andrenesanao an'i Solofo, Hery, Eva, Sahondra ary Aina. Tena reraka mihitsy aho izany ry Marina a! Dia nanahoana ny taona? Vita ihany e! Tena vita fa saika nanahirana be ity farany ity a! Hay, azo izany! Ka azo mihitsy sady ity no tena mitondra ny titre an'ireo rehetra rehetra ireo satria ity ilay imitation. Tsara kosa izany ka! Mbola kely ary no. Tena sady faly aho ity ny sahirana. Herintaona ve rangaha vao valy ny dossier karakaraina? Nga vita mora e! Mba henjana ihany an! Vetivety ary izany ohatra ny onen'ny olona. Fa inona koa aloha ity teneninao hoe sady faly no sahirana e? Ka ireto anie tsy ohatran'ny hoe mitantana zavatra kelikely fa karazan-javatra goavana be mihitsy no tsy maintsy ho sahanina eto manomboka izao e! Hii, vita foana moa Tsy haiko io hoe e! ankoatra ny tsy hitan'ny voamasoko izany aloha ny anjaranareo an! Ny avy amin'ny dada sy mamanareo moa izany dia Avy amin'ny ireto dadanay. ein! Dia ireto hita maso ireto fa tsy fantatro izay mbola any ambadika any. Ka reto ary efa nahirina ny hitantana azoko. Aa, reo daholo no izy fa tsisy ankoatran'ireo Izany izany. e. Reto anie dia tena hoe trano efatra aty an-drenivohitra, any ambanivohitra telo. Ee. Ny tany misy firy hektara. Toako za dia gaga mihitsy amin'ny harenan'i dada sy neny e. Betsaka any e. Nahita olana nanan-karena fa ry zareo tena tapitr'ohatra ka. Trop be. Dia ireo moa izany manomboka izao dia efa itsika no tsy maintsy mandray ny hofany e. Ka iza indray moa? Zareo nge tsy manana zanaka afa-tsy za e. Nefa anay dia firy, fito be izao. Dia hono hoa e, hein? Inona saika teneninao? Ah, nenah saingy aneritreretiko hitanao hoe tsy ampy tsika miala ato amin'ity trano ity amin'izay angambany satria anaram-potony ve tsika mba manana trano be nefa mbola hijanona ho mpanofa trano ihany. Ka izay mihitsy mantsy no dia iza Fidy amin'ireo izay tiana mihitsy amin'izao na hoe dia hitety an'izy rehetra rehetra ary aho. Hitanao ny neritreretiko izany hoe asiana efitra iray iray isan'isany aho hipetrahantsika sy ianao dia mifindrafindra araka izay mampety azy eo. Ny efitra iray izany tsy ampanofana mihitsy. Ie, miaraka amin'ny fanaka complet izany dia efa hivantanana fotsiny rehefa mifindra. Ie, miaraka amin'ny douche WC mitokana sy ny lakozia. Dia hono hoa e, raha ny fahafantaranao anazy hatramin'izay izao mety mihofa ohatrinona ny trano iray amin'ireo izao? Ha! Vola be izany! Satria le ao Avaratsena izao maromaro ihany le efitra dia tena mpivarotra milenjana be daholo no manofa azy eo e! Ie! Ireny hitanao, box iray amin'ilay eny Avaratsena io fotsiny an, 4 millions, ilay aty amin'ny devant, dia ilay any anatiny an 3 millions nefa misy box fito sa valo moa? Dia côté io amin'izay fotsiny, dia ny any ambony an misy mpanofa, dia ny any amin'ny rihana farany ambony koa misy mpanofa, dia ilay any ambony ohatry ny mandeha 2 millions an, 2 millions 5 eo angambany, tsy tadidiko tsara koa ilay izy fa ao anaty carnet-ko ao daholo. Dia ça fait zany an le eo Avaratsena io fotsiny nefa mandeha any amin'ny 20 millions par mois any farany tsy afaka. Mihoatra ary kaiko. Satria. Le box ao ambany fotsiny no ohatrinona. Rehefa isika izao no tompon'andraikitra aminy dia afaka manakatra kely indray dia mety hitombo ihany izay 20 millions izay raha ohatra ka e. Sady izao. Zao efa tokony hampiakatra hofantrano mihitsy fa tsy. Efa amam-polo taona ny sasany tamin'ireo. Ie. Zay aloha ny anankiray. Trano iray zay. Dia raha à peu près zany hoe trano anankiefatra ireo zany an. Aa ka le sasany ange tsisy fivarotana e. Hay Fa fa misy mandeha ipetrahana dia mety moa latsaka olona kely. misy deuxième. Mety hoe mandeha any amin'ny 15 millions any le telo na latsaka kely. Dia hitanao, ny tany koa nge afaka ampanofantsika e. Ka zay indrindra manko no an. Sa ve ary? Sa Sa ve afaka ary an? amidy ny sasany? Zay mihitsy no ainga teneniko. Tsika anie tokony mba efa mametraka projet indray koa e. Amin'ny teninao hoe ahoana moa ny gérer-tsika sy ianao an'izany zavatra be da be izany? Projet inona koa e? Ohatray. Mba manana ny antsika manokana koa tsika ankoatran'izay efa tamin'ny ray aman-dreninareo ko. Io ve rangahy ty na tsy hiasa mandra-pahafaty ary hahalany an'ireo harena be ireo fa aiza dia adaladala Ka isika mba mila mividy fiara, mba mividy V8 farafahatsy hafany aloha mba makany makany fa dia aiza dia tsy maintsy mba mivarotra tany tsika no azahoana an'izay e! Tany iray fotsiny ary ve tsy hahazo zavatra be da be. Ka zay mantsy no. Ny antsika atao amin'le luxe ireny raha vao misy zavatra vidiana. Tsika anie zao no tena tompony e! Ty zavatra Mba tsika. marina rangahy mba hividy fiara? Ka zay mantsy Na no. ohatra hoe mba anakiroa dia ny iray anao dia ny iray anah dia mba samy mandeha amin'izay tiany andehanana. Ka zay mantsy. Zatra nitikitika ny saiko aho hatramin'ny nahafaty an-dry dadanareo moa zany e! Dia iza nandray an'io hofantrano io tamin'izay fotoana nikarakarantsika taratasy izay? Toko any amin'ny banky. Izany hoe hofantranon'ireo mivantana any amin'olona fa tonga dia any amin'ny banky. Ary izay no tsy azoko. Izany hoe efa vola amin'ny kitapo izany ve tsika any izao? Eii. Izay no ataoko an'ilay hoe tsy miasa intsony tsika. Mipetraka tsara dia misakafo dia mijery télé dia izay dia manao vacances. Ka inona moa izany no tokony hiandrasantsika e? Tokony efa karakaraina anie ny famindrana an'izany vola izany amintsika e! Hein? Inona ary ity mahataitaitra anao ity? Antatra ihany aho ko indraindray very ihany fa any anie misy mangalatra indraindray raha vao mijanonjanona ela ny volanao e! Efa nianarako izany Angelo a! Mbola mbola fahavelon'ny Papa izany nefa nisoratra tamiko. Tsy azoko. Izay ko. Ka ahoana moa ny fomba tsy nahafantarako an'izany hatramin'izay e? Mba izay fotsiny ko mba nataoko surprise. Reny aho manontany anao dia odianao tsy fantatra fotsiny nefa impiry hoe ahoana ny volan'ireo mpanofa trano ireo? Tsy dia izay izany izy izay ko mbola tsisy nanombinana any fa aza matahotra ianao fa complet ny vola any e. Za koa aloha matoky anao e. Etsy kely anaovako shopping kely indraindray ireny fotsiny Za mba ve ahita nalaiko. mangirana ny vola Izay manko. tsy efa ho amina miliara ve raha misy keliko zavatra efa firy taona be izao tany Afaka any? jerena anie ny solde e. Ary ianao ity aloha dia mafy vava. Ish. Sao dia mbola misy zavatra hafa afeninao amiko ary any? Ishi. Za anie vadinao e! Aa tsisy moa e! Zay ihany. Manahy ihany aho ko. Marina moa. Aza mieritreritra hoa. Fa maninona raha tonga dia miakatra? Ka tsy hitako ange ny lalana e! Io ambany io misy couloir mihitsy io dia miakatra dia eto amin'ny voalohany eto. Le alikanareo koa mampatahotra Tsy be. mihinana io fa zavatra efa mifatotra koa io. Inona ity mihafahafa ity? Eo vily eo. Ah. Ie, tonga maraina izany ra Nicolas? Tahotra koa aho izany. Saika tsy tonga. Andraso aloha fa. Dia ahoana e? Za koa ity mbola miaraka amin'ny serviette vao avy nandro. Humm. Ie, mandrosoa ary e! Mandrosoa. Misaotra betsaka. Inona ny vaovao? Aa, tsy dia misy Ary raha za zoky a. ange mieritreritra hoe mbola ary amin'ilay tranonareo taloha ary foana nareo. Aa, efa niala taminy tamin'ny afakomaly izay. Efa tsy mipetraka any intsony izany? Humm, tranon'olona fa angaha misy an'ny tena any e? Efa tsy fidiny koa na nipetrahana ela be tany aza anie. Izay ve mahalala ininona aloha fa dia tany foana nahafantaranay anareo hoe ao no mipetraka. Dia iza nanoro ny trano taty? Marina no nantsoiko dia izy no niteny hoe efa tsy any intsony izay. Ah ie, mifaty indray tsika izao aloha e. Trano Mandra-paha le rehetra satria izay mivady mety mivezivezy eo ihany. Mivezivezy. Ka atao izay mahafinaritra aloha e. Ity moa izany efa hoe tranon'le vadinareo mihitsy e. Anay? e! Any amin'ny vadiko e! Eny e, Ka ny vadiko ve tsy ho anah raha zokiko koa no manatsara. Tena trano ry iretsy izany marina. Za aza no tena tompony raha ny tena marina. Tssy, henjana koa le ny anjara sy ny lahatra avy amin'Andriamanitra ity ka. Tena marina Anao koa ity fanako resaka fotsiny. Ndao aloha omena mafana kely fa. Omeo mihitsy aloha fa tena sady za zao tsy nisakafo maraina. Ary mipetraha eo amin'ny salon eo fa inona ary ity miafiafy ity? Ka vovoka be nge any aminay dia jereo maloto be na ny tongotra na ny pataloha. Tsy maninona efa misy mpanadio tony trano tony e. Efa ho avy eo izay ny femme de ménage hanadio azy. Hum, inona no mety amin'ingahy? Atao amin'ilay tena mafana be sa ilay tsotsotra aloha? Ataovy izay metimety eo rangahy fa za tsy nihinan-kanina maraina mihitsy izao a. Hum, ah ty mety ty ka. Ty sazan'ingahy tsara moa efa fantako hoe tony ny familin'i rangahy. Aa, tsy tsisy olana iny e ka. Fa ahoana e? Ataovy kafe fotsiny fa inona koa ary ty vao maraina ve dia ireny omenareo ahy? Fa hatramin'ny oviana indray ary nareo no mihafahafa e? Hum, tsy mihafahafa fa. Ao fa ataoko amin'ilay maivamaivana kely ary e. Sao dia ny ahy ny vavony mbola taizataizana zao. Tena tafa rangahy nareo a. Hum. Dia voalazanao aloha fa dia izay no izy e. Mba hijereo vetimbetik'anao aloha fa dia za ange hoa mbola tsy nihinan-kanina maraina e. Ah, ie, marina tokoa izany e. Inona moa izany izao no anaty Za aloha dia efa tsy mihafahafa a. Lasa aloha jereko vetivety e. Zandriko nareo fa tsy hoe olon-kafa akory. Ah, ity rangahy misy a. Cake avy nohaninay tamin'ny hariva tsy maninona? Rehefa misy aloha. Avy eo izay mety aloha fa. Aleo dia ampiarahana amin'ity jus ity e. Mety Koa vahiny tsy nampoizina. Tsy maninona ka. Misaotra betsaka. Ie, manahoana izy dimy mianaka any? Salama tsara fa araka izany teneniko anao izany hoe ny fiainanay no tsy dia milamina. Tena tsy za irery ange no tsy nihinana fa izay mianakavy e. Fa le tsy mihinana moa izany tena hoe tsisy vola ve sa ahoana e? Tsy azoko. Mazava ho azy ko. Matoa ianao tsy mihinan-kanina maraina dia tsisy atokony. Ka tsy mijaly ve ny ankizy dia efa lasa nianatra raha izany ry zareo amin'izao dia tsy mihinan-kanina? Lasa nandeha fotsiny ihany ny ankizy ko inona moa ny azonay atao eo? Za ange efa tsy miasa efa ho 2 volana zay e! Ary i Rosette? Ka izy manao an'io le manampinampy olona io dia mba juste sakafokafo kely io nefa tsy maharaka le izy. Dia mbola manao la bonne izy amin'izao? Hum. Ah, henjana kely tokoa izany. Dia eo mihitsy izao no mba nahatongavako aty aminareo e. Nareo ty tena tafa be mihitsy rangahy sao dia mba misy anipazana kely maka aty aminay. Zany foana ve razoky a! Tafa tafa. Mba mitolona amin'ny vintana kely fotsiny moa fa tsy hoe tafa be ohatry ny ahoana e! Efa iaraha mahita izao nge le izy e! Zay aloha dia zay e! Sady ny tena grave be nge izao le tompon-tranonay efa nanome fe-potoana farany hoe raha vao tsy vita amin'ity faran'ny volana ity hono an dia roahany izay. Eny e! Sady ataovy ihany aloha ity sakafo ity fa ela sady vahiny miresaka farany ho serana eo Efa 3 volana tsy voaloa ny hofan-tranonay izao. Dia tena sorena be izy hoe rehefa tsy vitanareo izy dia aleo nareo miala fa misy olona te hiditra eo. 3 volana mihoatra inona? 60. 180 izany ny volany nefa hatramin'izao tsisy tsisy atokona mihitsy izay, tsisy anefana an'izany volan'olona izany. Humm. Henjakenjana tokoa ilay situation-nareo razoky a! Tena marina. Za aloha dia efa tsy mihafahafa raha sanatria voaroaka any zay dia mba hifindra aty aminareo. Zao ve ny tranonareo rangahy dia zay ve dia hatory eny an-tsena? Ka izao anie Nicolas e! Za amin'ny mahazatra anareo ahy dia tena satriko. Inona moa no ananan-karena fa tsy hanampiana ny mpiray tampo na ny fiaraha-monina raha misy azo atao amin'izany? Ka zay ange e! Fa za tsy afaka manapaka an'izany irery e! Za manambady. Ary fantatrao tsara ny havian'izao harena rehetra rehetra izao fa tsy avy amiko fa avy aminy an! Fa sao dia sanatria indray za no. Marina aloha zay e. Sy ny fitiavako anareo no hiteraka romoromo amin'ny tokantranonay ta dia miala aloha Ka mba resadresao aminy eo zany ko. Ianao sy izy ve tsy iray ihany dia mba resadresao reseo lahatra izy. Izy hainao ihany e. Zay zay ihany marina fa. Tsy haiko aloha izay fiovany tato ho ato fa. Vazivazy ve zany sa hoe ahoana zany tianareo tenenina zany e? Hoe hivatana aty ahoana? Tsy azoko indray ilay izy teo ohatran'ny very natao lohako. Vazivazy iny e, vazivazy iny fa ahoana moa ny hipetrahanay aty Raha amin'izao trano nisy mangirana ka be zay izao. mantsiny. Na ny entanay ary tsy mendrika hipetraka amin'ny tompon-trano tony akory. Mahamenatra be. Tena marina e. Na ny fitambaran'izany hofan-tranonareo 3 volana izany ary mbola tsy atsasaky ny hofan'ny tony akory ary ne. Fa aleo izany izao manova ohatrinona? 500 izao ny farany ambany amin'ity ato ity. Ilay aty ambony an! Oh rangahy ity e! Efa ilay any ambany 800, 900, 700 ny farany ambany ilay any amin'ilay azo ivarotana. Humm! Izany ve nareo tsy hiondam-bola? Hiondanana, sakelehana, atoro. Familiana, rakofana mihitsy ary rehefa indraindray ka. Aa rehefa misy ny oay aoay dia efa aty aminareo zany zay, zay moa ho aiza? Misy vola fa ny vola mbola tsy mivoaka satria mbola misy taratasy karakaraina ilay vola any amin'ny banky any. Dia ny faran'ny volana kosa mbola tsy tonga dia mbola tsy tena afaka migalabona be aloha. Dia mba omeo kely ihany rangahy aloha hividianana sakafo fa ny ankizy ange hoa lasa nianatra tsy mihinan-kanina any zao ny zanakay e. Eny e, misy vola aty aloha a. Ty, reto. 200 ariary dia vitao ilay hofan-tranon'olona aloha. Tena marina ve? Dia zao an, aza mandany loatra mihitsy ny vola rehetra fa regleo any izay problème. Tena amin'ny fonareo ve ny hanomezanareo an'ity e? Ohatran'ny manonofy aho rangahy ty marina. Izay no azoko atao amin'ny mahazoky anareo fa aza miteniteny amin-dry zalahy fa sao dia avy eo koa ry Bertha sy ny. Misaotra betsaka rangahy. Sy ny karazany haka vola aty dia maka moana. Tena sambatra rangahy nareo androany. Tsy mahita e! Fa zay a! Sambatra ianao. Zay ny hafatro zay aza dia mandalo matetika aty fa antsoy fotsiny rehefa misy ilaina. Ok ary e. Ok. Misaotra betsaka. Ie. Ndao fa Inona moa miandalana zany fa re te handeha? Za koa mbola hiomana kely fa mbola maika hivoaka any aho. Ie, araka le resak'i Dadabazy ireny moa izany dia tonga ilay fotoana hifampidinidinihantsika amin'ilay hanapahana an'ilay ilay famadihana e. Fa nga ho atao ihany hono le izy? Ie, efa raikitra hono. Ohatran'ny hoe amin'ny 3, 4 septembre ilay izy raha tsy diso aho ny teneniny teo. Ie, miditra 3 dia 4 fa nieritreritra hoe ampidirina alohaloha angambany dia mba misy sehatra lavalava. Fa zao no tonga dia resahantsika e. Zay tsy hanao intsony le amin'le resaka famadihana. Oadray. Izay indrindra no nahatongavanay dahy aty. Nareo dahy tsy mamadika intsony? Tena tsy vita intsony, tsy vita, tena tsy vita. Raha ho aty amiko aloha, aty amin'ny partie misy ahy zany dia efa iaraha-aminareo mahita izao ny fahasahiranana. Fa na ny hanina ho haninay ary tsisy. Dia aleo izay hanapa-kevitra fa tsy hanao intsony ka. Ô ry Nicolas a! Mamanareo ange le ho avadika e! Aleo nareo manan-katao no manao azy fa zay tena tsy tsisy atokona. Le izy aloha tsisy hoe manan-katao sy tsy manan-katao fa hoe fomban-drazana dia tsy hita ze maharatsy Mbola azy tsisy dia resaka hoe inona ka koa zay teo, mantsy. mbola tsisy hoe ohatrinona n'inona ve dia tonga dia Ka na sady sady ny kely na resik'areo. be zany tsy ho halavaina ny resaka e! Na kely na be ny vola hoe anjaranay a, zay dia tonga dia tsy hanao intsony mihitsy fa tena sahirana loatra zay. Na ny hanina ho haninay arô tsisy. Tapahako aloha le teny Razoky. Aza malaky manapa-kevitra a! Sady nareo lamatoa ndray ve sanatria ny hiala andraikitra? Ka tsy misy resaka miala andraikitra sy tsy miala andraikitra io fa rehefa hoe tsy vita dia tsy vita. Dia raha hanao Asa an'izany raha daholo azonareo koa izany. moa izany dia mankaiza ireo razana ireo e? Dia mivalapalapatra fotsiny eo reo dia samy mandeha any amin'izay alehany eny. Humm dia tsy haiko aloha fa raha mahavita nareo dia tohizo. Ary ny an'i Berthe izany inona ny olana? Ny nahy indray dia re resaka fivavahana mihitsy a! Tsy mety aminay ilay izy. Fa neritreretiko mihitsy. Fa nareo reto izany nipitra tamin'ny inona e? Tamin'ny vodihazo ve sa tamin'ny vodibozaka? Fa nga ry Berthe lasa secte e? Tsy azoko mihitsy ireto olona ireto. Nareo le retsy dia fetsifetsen'ity olona retraretra ity aiza koa misy fivavahana aty amadika izany. Le izy le an'i Nicolas azoko le Fernel le tsy fisiam-bola azo ifanampiana fa le an'i Berthe zany manao ahoana? Rehefa hoe tsy mety aminay dia zay ko. Inona no tsy mampety an'ilay izy e? Izany mamadika izany. Ko vao tamin'ny farany teo nareo zao no nanao dia zao dia tsy hanao sahady indray? Tamin'ireny ange zay mbola tsy mivavaka e, fantatrareo izany. Ka ny olona rehetra koa zao ataoko mivavaka daholo e! Rehefa tsy mety re dia tsy mety a! Ny olona rehetra samy mivavaka, ny ahy ny ahy aloha raha manan-katao aho dia tohizako fa ny ahy le tsy misy mihitsy ny ahy ny olana e! Sarotra be aminareo ange mahatsapa an'izany rehefa mbola tsy ao nareo e! Ee mangina e! Lasa ohatran'ny hoe mifamely finy eo. Na handresy lahatra anay am-paraparivana any ireo ianao tsy tsy hahaova ny finoanay sy ny fiainanay izany. Fivavahana zany ry Bertha tsy hinanan-kanina. Mba jereo anie ny fiainanareo nefa nareo milaza mpivavaka e! Zay zao tsy mba misy an'izany hoe miditra am-piangonana izany nefa ny fiainanay dia milamina tsara, manao izay tiana atao. Dia raha maty moa izany nareo io dia mankaiza? Nga misy an'izany mankaiza izany e? Maty dia avadika indray ko. Maty, zay voilà, zay mazava be. Ka tsy eto an-tany ihany ange ny faran'ny fiainana e! Mbola misy ny mandrakizay. Ka ny olana aminareo mpivavaka anie dia ohatran'ny hoe manompo sampy kanefa izay anie mikolokolo ny ray aman-dreninay e! Taolam-balo no kolokoloinay eo mba mba ho atambatra tsara izy mba tsy ho potika. Nareo koa tratran'ny lavazo. Za mbola maika. Zao Dia ny tiako Nicolas. hahatongavana dia izao. Vetivety ny marina e! Ahoana no anaovana an'i Nicolas aloha fa i Berthe zany mbola misy resaka atao manokana aminy rehefa avy eo. Aa ka tokony tsy misaratsaraka izany fa rehefa mba mpiray tampo dia tokony mba miray hina kosa e! Fa zao no tiako tenenina e! Fa tsy te hiady aho e! Henoy aloha aho e! Zao Nicolas a! Zao ary no izy e! Aleo nareo tsy miantoka n'inon'inona mihitsy a, na lamba, na sakafo, na ireny na mpihira gasy na inon'inona, tsy miantoka fa aleo ataonay sy Angelo. Zay mantsy aka artiste zao, misy 3 tonta ao miaraka amin'ny hira gasy. Zany? Ie. Efa Sao dia mantsy mampanantena fotsiny nefa tsy hita akory izay atokony. Ataonay mirefotra be io e, mbola tsisy mpamaky ohatr'izany teto an-tanàna hatramin'izay ka Sady mitarika hatramin'izao. roso mihitsy no manafana azy ao. Andre craqué nao. Mba pampa! Pampa be an'i Rossy. Heverinao fa vita mora ary za fa zavatra amina million any no marina anie maka an'ireny e. Zay dia omanina ny ankizy, amenay na ny vola hividianana akanjo aza tsy maninona mihitsy. Ka raha izay ve moa dia manotrona fotsiny izany izay a? Dia ankoatran'izay surprise mbola hitranga eo. Sao dia mantsy efa mandeha le zavatra zay vao hoe omeo an'izao omeo an'izao fa dia efa miala Tsy zay. misy maka aminareo na ny ariary ary efa Eritrereto hevitra hoe tapaka izay e. mamahana izahay a, efatr'andro, eo an-tsehatra foana izany efatr'andro. Voalohany mandeha tarika Rose, faharoa misy mpanakanto mandeha eo mandeha izay ho tsy tononiko fa mbola vao contrat ie, dia ny hira gasy no mamarana azy, Razafindramanga Bertine sy Rainitelo. Humm. Ramilison. Ao aby izany. Oh karaha marina. Zay zany. Voa mafy ry Berthe, voa mafy mihitsy nareo. Mbola alaintsika hatramin'ny mpitsoka mozika ny governemanta aza fa aza mikorapaka. Hono an, ko maninona raha asaina mihitsy ny ben'ny tanàna rehefa samy atao Ah, malaza efa be ao zany ka, Ee, efa ao zany zany efa ao fa aza taitra hoa. anatin'ny rehetra rehetra rafitra rehetra efa ao Zay anatin'izay daholo. Bertha, Tsy aheno tsisy aby ve ty esana saina Antsirabe io. iray vohitra Ny ty? fokontanintsika manontolo eto ary ao anatin'izany daholo ambany président fokontany. Ka ze ze ho avy eo fahanantsika daholo fa aza taitra amin'izany hoa. Hono hoa ry zareo an! Fa nareo ty moa zany manambola ohatrinona e? Ee, ze famadihana kely ndray Zany aza maka io anontaniana ve? fa iny hoe ndre mandeha isaky ny 3 na 7 taona e! De tsy maintsy mikely aiza zahay manao ze hampilamina tsara azy io Vola hein! aty am-paosina izany aza Mieritreritra anontaniana an'izany aho Nicolas a! mantsy a! Zany vola, zany zavatra resahanareo zany ve ho ampy raha tsy any amin'ny 50 tapitrisa any? Enao ve any tamin'ny basy amin'ny anglisy e? Na mihoatra an'izany ara misy aty aminay manana an'izany ay! Moramora ihany lesy e! Ok. Zay zany e! Dona kely aloha zany. Ohatran'ny zao ry razoky vao mahafantatra. Zay zany fa dia manotrona fotsiny zay a! Anao ihany moa nareo ko mihanahana ohatran'ny inona. Eh, andeha kely aloha. Ah, andraso aloha, andraso aloha, alao ingahy ateriko amin'ny tômôbila vetivety dia mba miaraka mirevirevy ihany e! Tsy maninona. Hay, zany indray ve ka ho lavina? Mba hitondray laoka hatrany letsy e! Tsy maninona e! Alefaso MP eo izay tiany ataonao. Zao razoky a! Fa hono akia ry Berthe, mba misy zavatra mahalasa saina anah mihitsy. Hoe? Hoe inona moa izany tena nahatafiditra an-dry tamin'ity resaka fivavahana ity fa toa tena niditra lalina any? Humm. Hitan-dry ve za le narary mafy iny e? Dia efa nitsabotsaboina teo rehetra rehetra teo ilay izy nefa ohatran'ny tsy nahitana fanafany mihitsy dia nisy olona nitory teny tamiko dia nivavahana dia sitrana dia izay nahatonga anay lasa nivavaka ohatr'izao. Tena sûr ve ndry hoe le nivavahana nahasitrana an-dry sa le fanafody nampiasaina e? Le nivavahana mihitsy! Ahoana ny ahalalan-dry an'izany? Ka efa nampiasaina foana ange le fanafody e! Iny aretiko iny anie tsy hoe vao iray volana na 2 volana f'efa aman-taona e! Dia efa natao daholo ny fitsaboana rehetra izay nahatonga anay lasa sahirana iny satria na ny vola tamin'ilay fitsaboana dia na ny fivelomana aza lasa tsy zarizary intsony fa rehefa nivavahana aho dia sitrana. Humm. Fieritreretako an'izany aloha tsy ilay fivavahana mihitsy e, fa ilay fanafody no niasa. Izany hoe coïncidence be ilay an-dry. Kanefa na izany ary ve kia dia izany no hamoizanareo fianakaviana sy hanapahana ny fikambanana amin'ny besinimaro? Tsy haiko aloha e! Misy eritreritra ihany k'ilo ity raha mety amin-dry a! Maninona raha atao ihany ilay izy satria manahirana ny fianakaviana anie e! Na zareo any ambanivohitra ary anie mety tsy hamela an-dry hihatakataka ohatr'izao e! Mety hoe ireo anadahin-dry ireo no manaiky an'izany, fa ny dadatoanareo, ry nenitoanareo ireny tena mino aho fa tsy hanaiky an'izany zareo. Dia maninona moa raha ohatra ka hoe manao ihany ndry a! Fa. Etoanay daholo aloha izany ny zavatra rehetra rehetra lany amin'io na ny fitafianareo na izay zavatra ilainareo. Dia ankoatr'izay an, ameko fanampiana ndry amin'ny resaka fivelomana ohatra hoe izay tian-dry izany na hoe omeko fonds ndry hanokafan-dry varotra na ameko fanampiana isam-bolana. Sao dia tsy mety k'y izany an? Inona tsy mampety an'izany? Za anie vonona be mihitsy hanampy anareo e! Fa zao fotsiny a, ny fanampiana omeko a, tokony mba misy sarany kosa izany, mba tsy misaratsaraka ny mpianakavy. Sady ity no tiako hamafisina, za zany raha manome fanampiana anareo dia tsy averina ilay izy fa dia efa omena anareo maimaimpoana any. Marina ve? Zay ka! Teniko izay! Misaotra betsaka akia! Nefa misalasala satria za tsy afaka manapa-kevitra rery. Diniho tsara akia! Za zany sady ohatran'ny malahelo hoe tena tafiditra lalina be nareo amin'ilay resaka fivavahana e! Nefa ny olona rehetra anie akia samy mivavaka e! Samy mivavaka fa tsy dia tena hoe manao anona be ohatran'izao anareo exagéré be loatra ka! Aiza koa dia hoe ny fivavahana no hanakana anao tsy hanao zavatra anankiray efa fataonao hatramin'izay. Fa pressa nareo dia antsoy haingankaingana raha ohatra ka misy fanapahan-kevitra sady ilay famadihana anie efa akaiky kely e! Tsisy hanomanana an'ilay izy. Humm. Dia ity aloha ry Berthe misy 100 ity dia ataovy any a! Anampinampianareo sakafo izay mety zavatra ilainareo any. Misaotra betsaka. Ie tsisy isaorana. Ie. Tabataba tsisy an'ireo koa izany pompier izany fa misy inona indray aza? Hitako. Sady ohatran'ny tômôbila anankiroa mihitsy no lasa an'izany. Fa ato koa izay ohatran'ny misy hain-trano foana. Henjana Asa raha maninona. Ah, amin'ny sivy sy fefany. Atra e. Tena mitabataba. Hay, Misy miantso telefaoniko izany. anao. Za koa tia miantso amin'ny andro alina tsy mahalala fomba be. Allô? Allô? Mitenena moramora fa ohatran'ny misepotsepotra be nareo zany. Fa iza zany? Dodolahy, mpanofa trano. Maninona hoa? Misy inona? An? Inona? Andraso fa zao zay dia ho avy e. Angelo fa misy inona? Ie, ie. Loza, loza ry Marina a. Inona hoe? May hono ny tranontsika e. Trano inona? Tany Avaratsena. Miomàna ianao dia andao handeha. Andriamanitro! Hidio ny trano. Ilay ao centre commercial ve? Tranontsika may. Loza koa ity fa Haingana inona ianao. koa ary izany? Haingana, aiza ny lakile? Manaova akanjo mafana. Dia aiza ny blouson-ko teo? Fa inona koa ary izany e? Hidio tsara ny trano fa sao dia any fa za tonga dia handeha any aloha. Handeha aloha inona fa endraso fa ianao ve adala e? Hamerina fiara dia miandry anao any ambany e. Haingana. Haingana ianao e! Tamy a! Hidio tsara io trano io. Fa ahoana hono nisy inona inona namay an'ilay trano? Ao midira. Midira fa aza laozanao mijajirika eo e! Inona no tenenin'i Dolin teo? May hono ny trano dia ny entana hono may ao daholo. Inona no nahamay an'ilay trano? Tsy fantatro mihitsy fa tonga dia hoe may daholo ny entana. Zareo izany efa tonga dia niantso pompier aloha. Dia izay izy vao niantso antsika io. Dia ilay aiza ho aiza no may? Nga hita izany hoe aiza sy aiza fa dia hoe may daholo fa ohatran'ny be olona fokonolona be ny ako anatin'ilay telefaonina ao. Nga mba fahafantarako azy a. Andriamanitra ô! Tena mihorakoraka be aza ilay olona henoko anaty telefaonina ao. Tandremo, tandremo fa misy olona iny! Ô rangahy ty a! Nareo ve adala e! Efa te ho faty mihitsy! Tôbila mandeha mafy be io koa mbola hitsorahana hipitana ihany! Sh! Mahatsiravina ohatry ny omby tony! Andao handeha fa ela be! Hivoaha koa ialahy amin'ny farany a! Andao handeha Angelo a! Mahatsiravina ry Marina a! Jereo fa izy indray no mivandravandra ohatran'ireny iny ireny! Accéléreo dia andao handeha! Mikisana teo! Sh! Tena Sao dia hoe entiko ary aloha fa ianao koa toa ohatran'ny kitaitaina be mahatsiravina. Tena maika mihitsy tsika. Ny olona efa maika fa mbola misembatsembana ohatran'ireny iny ireny ihany. Aza mandeha mafy na izany ary fa ny olona koa anie adala amin'izao andro alina izao Ataoko e. efa ho tonga. Ho ahy izay. Andriamanitra ô, toa afo be. Toa manaka-danitra ity afo. Ajanony eo aloha, ajanony eo fa aza atao any akaiky eny. Ajanony, haingana ianao. Azafady e, azafady. Azafady, azafady ô. Azafady re. Azafady moa. Loza e, Andriamanitra. Aiza mbola io? Toa tsy azo idirana fa toa tena mahamay be. Fa toa hatrany ambony rihana mirehitra daholo. Aza makany intsony moa ka. Andriamanitra. Loza inona re ty? Reto olona reto koa rangahy dia mijorojoro fotsiny. Io raolona mba ampio fa le pompier tsy maharaka. Ka hanao inona ary izy e? Ka mba maka rano ry se dia mba manampy fa dia dia botry fa aiza daholo. Tsy maninona nefa karamanay nareo e. Ary le entana no misy mitondra mivoaka mankany ambany ery. Aiza? Reny, reny. Reny, Mpangalatra reny reny. mpanjakana reny e. Reny entana lasa reny. Loza. Masaka! Masaka! Ô madama, ianao rangahy aza manao selfie eo a! Efa zao ve manjo dia mbola loza manao selfie eto amin'ity trano may ity ihany? Za dia An? gaga. Mahafaly anao ve izao fahavoazana izao e? Mba Avelao iny vonona téléphone iny! telephone. Tsy vanona mihitsy itony olona itony. Avy eo mbola mivanitika ihany. Faly amin'ny fahorian'ny sasany Re fotsiny. kiaka io. Jereo ry injiko mbola misy maka sary. Ô re olona mbôka zay ra olona le fakana sary a. Le pompier koa toa ohatran'ny midororo be ka. Mba Zay ve mangalà tsy ra olona mahafaty rano. afo ihany. Tena tsy vita Aiza tsony. nahitana rano ety. Tena efa tsy vita tsony io. Tsy vita tsony io Marina. Kely loatra ny ranon'le pompier. Le gazin'le olona angamba no mipoaka be dia be. Jereo reny ambony reny. Ka nisy gaz tao sa le tao amin'ny mpanofa trano tany ambony? Ka le misy an'le mpanao frigo ao. Reto zao tena marina zao. May e! Firy loza ny tranonay raolona. Shh, mangina fa aty daholo no azo atao. Ay! Angelo mangina. Very atsika e! Ataontsika izy ianao hanantona ery amin'ilay pompier ery aloha vetivety. Fa anatin'ny inona tsonko jereo. Andao aloha hoa fa misy zavatra resahana anazy. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. 104. Fa ahoana ry Bertha tô mandrimandry manana aretina ity nareo? Inona koa ary izany teninao izany e? Azay, ny olona ry miady amin'ny afo mamoaka entana nareo ty tô mipetrapetraka makamaka aina fotsiny. Tena vao mainka tsy azoko a! Fa nisy inona? May ny tranon-dry Angelo. An? Tsy maharaka fivoriana mihitsy nareo zany. May? Ie. Tsy naheno an'izany aho an! Fa tsy mba henonareo ve ny pompier mivezivezy eran'ny tanàna tany nandritsy ny alina reny e? Trano aiza? Le eo avaratsy eny. Le pompier aloha henoko e! Fa tsy fantatro hoe trano aiza zany may zany. Le tranon-dry zareo le izy. Henjana be fa may daholo ireo le tranombarotra rehetra rehetra le ao ambany ireo a, de le tary ambony. le trano fipetrahan'ny olona voakasika koa. Hay ve e! Dia nijerijerena fotsiny ny afo nandritry ny alina fa tsisy azo natao. Ka tsy nahafantatra izany fa ahoana nahalalanao azy nefany? Ka izy no niantso ka. Ka izy koa anie tsy niantso anay taty e! Ka mba eritreretina hoe tokony hahalala vaovao nareo ka. Heveriko fa tranon'olona hafa ko. Fa inona izany no mahamay an'ilay trano? Ohatry ny hoe nisy gaz mipoaka izany tao amin'ilay trano fipetrahana tany ambony e, dia iny no niparitaka. Nirehitra tao amin'ny trano anankiray dia tsy voafehy tao fa nifindra, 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 niampita, niampita ny afo. May daholo, tapitra may daholo io trano be io. Dia efa may, efa maty ve izao ilay afo? Efa azo atao hoe maty ihany fa nandritry ny alina, nanomboka teo amin'ny tamin'ny, tsy haiko iny, tamin'ny 11, tamin'ny 11 teo angambany an, dia tany amin'ny tamin'ny 4 tany izay vao tena hoe maty ny lelan'afo, inona fa ny entana anefa efa tapitra kila tao daholo. Andriamanitro ô! Hitako zava-doza ny nanjo an'zareo. Tena loza be tokoa izany ka. Za zao vao tamin'ny 4 izay mihitsy no niala tany. Dia mba nijerijery teo hoe aiza ary nareo, aiza ary nareo mba hanampy an'i Razandry fa tsy nisy hita nareo na ny iray aza. Tena marina mafy raha naheno an'izany Volan'olona anie e! tangosana tangosana foana nefa rehefa misy manjo azy tsy mba manampy. Tena Zay ange le koa olana e! efa hoe tsy naheno izay hoa! Tena marina e! Ssss! Henjana koa zany nareo tsy maharaka fivoriana zany. Dia inona no tokony hatao amin'izany ry Nicolas? Inona intsony moa ny azontsika atao fa ny tokony ho izy fotsiny mba makany ianao mba mampahery azy eo fa ohatran'ny tena kivy be izy roa kely. Izany? Hum, potika tanteraka ny tranony ko. Dia aiza Io izao nga izy? zao ho tafarina intsony? Ahoana moa no tsy ho tafarina intsony? Zareo ange manam-bola e! Mbola misy trano hafa mihofa reo. Na izany araka izany, raha ianao mahita an'le fahapotehan'le trano ao tonga dia rindrina sisa, ka io nge ry manarina an'io mitovy amin'ny manangana vaovao mihitsy e! Izany tokoa moa? Hum! Henjana be tena tonga dia zéro tsisy raisina, potika may daholo. Tena mampalahelo tokoa izany. Dia aiza ry zareo izao? Any an-tranony ihany izy ko. Mba mandehana mankany aloha dia mba mampahery azy eo fa ianao koa dia eto fotsiny tsy. Eny ary e! Mahasosotra be zany. Ny volan'olona raisina foana nefa tsy mba mampahery azy akory na dia teny indraim-bava aza. Ao fa andeha ho any aho rehefa avy eo e! Fa za koa nge zao eto ry Nico misy olana e! Hum, fa misy inona? Toy an'le resaka famadihana ry ihany. Hum. Noresahako tamin'i Zily le izy. Hum. Tezitra be mihitsy izy hoe mpivavaka mihatsara velatsihy hono aho, tia vola loatra. Ny vola ve hozy izy hitondra makaiza? Hein, dia ahoana hozy ianao? Ka tena sanganehana aho e! Sady ry Marina koa nge nampanantena anay hoe hanome fonds e! Hoe hanome 4 tapitrisa zany an, na hivarotana na hanaovana fiompiana na zay ataonay eo amin'ny fivelomana. Dia. Raha za aloha ny eo amin'ny toeranao, zay ahitana fivelomana ihany zao no tokony hatao fa aza mihaino an'izay zavatra tsy hitondra mankaiza io. Tena marina e! Ka ady saritaka ange ny an'i Zily. Lazainy fa mpivavaka mpiatsara velatsihy hono aho. Humm aza mihaino an'izany e! Tena marina e! Tsy aleonao mandray ny vola avy ery amin-dry Marina dia mba metimety ny fiainana nefa ho tazominao fotsiny hoe tsy hanao famadihana dia ny fiainanareo mihamidina milentika mihitsy ary fa tsy hoe midina. Ao anaty fahasahiranana lava tsisy farany ity. Ny anay izao dia efa metimety mihitsy a! Zay koa nge izao nanokafan'ny zareo varotra e! Zany? Hum, hay mbola tsy henonao zay? Hum, mbola tsy henoko. Izy aloha hendry e, hitako hoe hendry zareo manampy fianakaviana. Dia inona re izany no ataoko e? Zay, aza mihaino an'ze anona izany fa tsy mitondra mankaiza hoa zany. Diniho tsara a! Nefa miankina aminao ihany aloha. Eny ary e. Mirevy fotsiny aty ambadiky ny fasana aty. Efa adiny firy aho nitady anao teo? Amin'izay ianao antsoina tsy mandray telefaonina mihitsy. Efa misy iny armoire iny any mifandrebireby amin'izao andro atoandro izao. Ary iza ireo vehivavy ireo? Ay ay azafady, ity no Eline cousine anay avy any Ambohibary ity, io dia ito amin'ny ankavanako ito i Manuela, ito indray i cousine anay avy amin-dry dadabe Rakoto. Ie, fa inona no itadiavan'i chérie ahy? Zany hoe mba manalanala kely eto ambadiky ny tranon-drazana eto fa. Aiza ny poketrako? Poketra? Fa le nampitazomiko anao teo. Inona no nampitazominao anah fa ianao ihany no mahita ny poketranao amiko? Ho tazomiko atao inona ary ny poketran'i madamo? Angelo, ataovy matotra fa any ange volan'le mpihira gasy e! Fa ianao ve zany ao tsara fa ny poketranao any aminao any ihany fa tsy Ianao mihitsy mankaty zao no amiko. tsy ao tsara fa lozana misotro toaka fotsiny ko aiza moa. Tsy naka Sady poketranao. mampiaraka aty ambadika aty. Aza dia manala baraka moa fa olona mpianadahy ve dia mifampiterana ohatr'izany e! Mpianadahy koa efa mpanao ohatr'izao. Ka mba andro iray ity famadihana dia mba mba mampiseho ny maha mpiretam-po aty ambadiky ny fasana aty. Ka very nge zany le poketra e! Fa maninona moa zany no arianao ny poketra fa nahoana nefa nefa Ka tsy tadidiko ny nasiako azy fa ohatran'ny nomeko anao le izy le tary. Tsy nanome zany ianao Tamintsika ilay e! sakafo iny. Tsy nanome anao vola iray hetsy fotsiny nomenao ao hoe ity raha ho eto any dia io revirevenao io fa vola any aminao any Dia any. andao moa aloha tedavina fa vola 6 tapitrisa ange ny any e! Eo mbola misy vola natsofoko raha le amin'ny paosin'ny ilany iny no misy vola 300 miaraka amin'ny any. Hono tsy hita hoe aiza, jereo sao dia mba any anaty fiara any e! Tsy ao fa efa tapitra voajeriko daholo ny tomobile rehetrarehetra. Dia nataonao aiza zany ny volantsika? Ka tsy tadidiko an! Dia ahoana ny volan'ireo mpanao raharaha ireo zany zao dia tsy maintsy payena ireo androany satria ireo no mamarana azy ao? Sao dia misy any aminao aloha dia Inona avy eo vola tadiavina aty, miadana. inona mbola aiza aty any Antsirabe? Tapitra nizarazarana ity teo indray izay. Inona no zarazarana eo? Mbola ve tsy ho hitanao ora ny entiko? Dia ahoana izany ny any an-tanàna lavitra be any Antsirabe? Tsika izao anie aty lavitra be aty Ambatomena e! Sanatria ve dia very izany? Iay ianao fa Mba namaka tadidio aloha fa sao dia mba any aminao ihany. Tsy misy an'izany aty. Dia ahoana no tokony hanaovana an'izany? Nisy Ao aloha ry nangalatra Noeline izany. aloha fa aza dia misakamokambona aloha mbola miresaka. Eny, tsy mahalala fomba. Kamo be zany. Fa inanao marina aloha reto ankizy reto e! Zao ve ny ataonareo nefa za eto? Ho averina impiry ary hoe cousine tsika reo ito Tsy mpifampi-cousine izany tenisany fa za aza andeha haingana a! Ry paipaninona indray ary ianay fa. Mpanorokoroka ohatry ny adala eto. Ataoko olona fianakaviana aby no tonga eto fa nga misy olona hafa fa ataoko Fianakaviana ve mifampisavika ohatr'izao ry ty a! Ary miala tarihiko tena fa Aza atao an'izany le olona fa Efa miteny aho dia mbola misaringiringitra ihany. Azafady rankizy fa raha soherina koa any zany tena mandreraka be. Aza ataonao an'izany ny havanay fa mbola tsisy nanilikilika ny havanao teo a! Miteny aminao aho zay. Hita fa sipa an'ity ireo. Tsy sipa zany vao androany ve reo no hitako de hisipa amiko e. K'iza ny malalako? Ee, ary ho aiza aloha, avia eto amin'ny zoky eto aloha ranabavy, avia eto, eto akaikiko eto mihitsy eto. Dia mbola sahanao ihany ve? Avia eto zao. Tena velesiko amin'ity tavoahangy ity ianao fa tsy manaiky an'izao intsony aho. Tena tsara. Inona Ay, ity? ay, ah. Torchon mihitsy itony. Oy, tena maty ity. Vaky ny lohany. Shh. Ahoana io andronao io e? Sao dia tokony ho entina any amin'ny hopitaly any? Ah, tsy maninona io e. Fotony mbola io fa le le rà nefa mba nijanjanona e. Tsy manana. manaintaina intsony. Efa nasiako glace dia tsy dia maninona. Tena vehivavy tsy vanona mihitsy iny e. Fa hono hoa aloha e. Inona ny andohan'ny adinareo teo? Eh, hasarotam-piaro e. Aiza ve ragnako? Za mba mifaly miaraka amin'ny namako dia tsy ahoan tsy ahoana tonga dia vely tavoahangy. Ery amin'ny firifanao ery, raha misy kely any tena mamono olona. Fa hitako tokoa aloha ny fihetsikao teo e! Tena tsy mety re ny Angelo a! Tsy Tsy mety hoe ahoana? miaro azy aho akory. Rehefa andro iray ohatran'ireny anie mba mila mba manalanala azy fa ohatran'ny hoe tsy azoko mihitsy ilay izy e! Mety nisy nanisy sira tany koa angamba. Dia ahoana? Hody any aminareo ireo sa hijanona aty aminay? Za? Za aloha tsy mbola hody, avela ao hitenitenina ao. Fa maninona e? Ah, zao ve dia ho vita mora e? Mbola feno be ny foko, mbola tsy te hahita ny salova-tavan'ilay Marina iny mihitsy aho. Angaha vita mora izao, amin'izay mahafaka ny foko aho vao mody any. Raha hody koa aza, trano be dia be ireo. Mba heverina eo ihany ny trano azo hodiana. Dia hijanona aty aminay izany. Alao aho aty, aho koa raha tsy anaty azimut fa izay ifanarahan'izy sy ny karazany eo. Tsy haiko izay fandehan'izay vola very izay aloha fa dia any izy sy ny tranony. Vola very. Fa nga nisy vola very izany? Ss, fa ianao nga nahoana? Tokony ariny daholo ny vola rehetra. Ny vola dépense rehetra taty sy ny volan'ireo artiste ao reo. Dia vola ohatrinona ny very? Tsy haiko. Any amin'ny fahafantarako azy any amin'ny 9 tapitrisa any ngamba satria ny karaman'ity ragasy fotsiny misy 6 tapitrisa dia mbola misy vidin-kena sy ny karazany mbola tokony naloa tao. Ee, ankoatran'izay mbola tokony naloa rehefa tonga any tanàna. Dia tsy haiko izay mifanosehany ao aloha. Tsika da lasa zao de ao. Tsy maninona ve ny tôbila za mijanona ao tokotaninareo androany alina e? Tsy maninona zany fa taratara koa zany ka. Ny ahy ny téléphone efa novonoiko fa za tsy te ho antsoantsoina isaky ny ze mihetsika eo, efa novonoiko izy eo, efa mode avion. Fa Ze aloha tena ifanarahany any. nanenenako mihitsy ny nandeha tany e. Fa naninona? Ko re ny zavatra nitranga reny tsy mba misy ambiance mihitsy ny zavatra natao tany fa dia nandreraka aza. Tokony hisy ambiance fa sendra an'izay mpandoto rano e. Tsy mba andry ve rangaha izay mba hoe mba ahavitany le lanonana dia mifanazava rehefa avy eo fa dia eo dia tonga dia mampiseho be eo imasom-bahoaka eo hoe ohatran'ny hoe izy no tena mafy be indrindra. Tena afa-baraka mihitsy Mba tsika menatra zany. koa ny ahy e! Nanindry fo fotsiny aho. Fa raha iny androko nivoa-drà teo iny no nanaparako ny hatezerako a! Matiko teo no eo iny. Fa nampalahelo ahy kosa aloha ilay izy roa vavy e! Tari-dositra ohatran'ny tsy teo fa tena nenjehina. Lazainy fa hoe manadala ahy hoe. Raharaha ty ka. Andry e, gaga ianao ity andronao e! Io ve tsy marary be? Hum, efa tsy dia maninona intsony raha ny sorako taty e. Masonao efa tsy hita intsony ny ilany. Tsy maintsy ho sitrana ihany io rehefa ela ny ela e. Izao, izao ny vokatry ny hetraketraky ny sasany. Heveriny hoe mampilamin-javatra angamba izao. Nefa raha mba fantany mantsy an, fa na hanao inona izy na hanao inona dia tsy hampisaraka aminy re izany mihitsy. Tena marina? Humm, efa voadiko izany. Sa ndry hisaraka amiko? Ah! Za koa anie tena saiky vita. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. Namely anao iny dia namely ahy indray. Fa nienjika tany an-tanimbary tany, niakatra, nidina. Ah! Fa le vadinareo aloha efa antitra e! Tena tsy araka mihitsy ako. Izy aloha tsy azonao e. Vao nentiko niakatra izy tonga dia sempotra. Nijoboka tanimbary mihitsy izany ramatoa be. Etraiss. Sahaza azy tsara izay. Fa raha tratran'ny teo aho mety matiny a! Tsy ny azy hadalana e. Ianao koa ve dia manaiky ho tratran'iny e? Aiza koa e. Fa rehefa nisanasana vao niaka-piakarana. Efa izany lazaiko anao izany moa ka. Dia ahoana izany ity? Tratrany ianao izao hoe miaraka amin'olona. Tsy ho rava eo daholo ny projet rehetra rehetra? Humm. Aza taitaitra ianao e. Sady izao ny zavatra ampahafantariko anao an. Tsika efa misy ketrika efa niresako taminao iny tadidinao? Dia tsy maintsy farafaharatsiny tsika mahazo trano iray amin'ireo satria ilay iray moa izany efa may e. Mbola misy anankitelo ao. Enga anie. Dia ny tôbila moa efa misoratra amiko efa anah izany iny. Dia iny efa tsika sy ndry iny. Fa le trano an! Tsy maintsy ataontsika rangah zay azahoana ray amin'ireo a! Ie, iza no hitatatra ho an'ny rain'ilay zafy eo fotsiny? Za ohatry ny mahatahotahotra ihany fa le madamanareo tena mahay raha. Tsy tokony atahoranao izany fa za no mandamina azy e! Dia hono hoa, ahoana izany ny fifandraisanareo tao aorianan'iny vily tavoahangy be iny? Aiza ianao izao mipetraka? Nisy fotoana tany amin'ny anabaviko no nipetraka. Fa efa miverina ao aho izao. Fa efa tsy milamina intsony ilay fiainanay e. Mifampihatsaratsara velatsihy fotsiny eo sisa. Fa za koa miandry kely taona fotsiny ka. Za mody mipetrapetraka ao eo anie mandamina programa e. Alamino tsara ary ko. Calme ndry e. Dia tsika izany izao handeha hiantsena sa handeha ho any amin'ny restaurant aloha? Hum. Aleo ateriko mody ndry aloha fa ohatran'ny mararara izany lohako izany moa miandry efa ho hariva e. Ka za zao mila vola ko. Ianao ilay niteny tamiko iny hoe omenao kely za androany. Ohatrinona? 2 millions aloha izany farafahakeliny ilaiko androany. Fa atao inona aby izany vola izany e? Mba hietsenako. Ianao ary tsy hiaraka amiko akory. Ty aloha misy dia fiofio fa za kosa dia mbola santona vola be avy any an-trano e. Hum. Raha etsy iny. Any indray kosa? Goûter fotsiny iny fa ny zavatra tadiavin-dry mbola omeko an-dry rehefa avy eo e. Zay. Tena maro loza koa rangahy Mikala Noeline. Ho vita ka. Tena tantara fotsiny ary avy eo ny alany. Ny tôbila lafolafo fotsiny teo no tena privena azy. Izy ity nanjavona. Tsy hita hoe nankaiza na nankaiza. Na izay fiavian-dry zareo aza tsy fantako hoe aiza koa. Ny nakony hoe ny be indrindra e. Olona tsy fantatra hoe avy ery na avy ery fa dia hoe nametrahana fitokisana. Izao no tena voa mafy. Izay sy Marina aty e. Tsy hita hoe ho ahoana, tsy hita ahoana, tsy hita maty, tsy hita velona ny fanambadiana. Fa norisory fotsiny ato an-trano ato. Avy izany hoe iny avy tany. Ie, ka inona ary le zavatra tianao tenenina amiko fa mihaino amin'izay aho? Vonona tsara, makà plasy. Ary inona sady ity mangetoka ohatran'ny akoho voan'ny barika ity? Ataonao inona izany e? Hatsatra ohatran'ireny maty mitsangana ireny ny tarehinao. Ary ianao? Ianao izay ohatran'ireny société efa lozitra be ireny. Jereo, ary ho hitanao izany maty mitsangana manangatra izany. Marraine ity vava e! Henoy tsara a! Eto ny tsorimamba hisarahantsika ry lelolo kely a! Mazava? Humm, dia afaka mandeha ianao rehefa tsy tamanako. Inona no olana? Izany no mandeha e! Fa inona ny an'ity no misaina? Sao dia mba efa tsy ao intsony ary ny atidoha? Mbola ato tsara. Ahorony ny entan-kelinao dia mandeha amin'izay ianao, mandeha any amin'izay mahafaty anao any, any amin'iny sipanao iny. Satria. Simba ny fiainako ry tia! Ka na simba ary dia miara-miaritra eto fa ny akotoko mba simba. Tsisy hiara-hiaritra amin'ity izany intsony io fa lasa mandeha any. Efa simba ambany carrosserie. Potika ny fananako retraretra noho ny nataonao. Tsy manana afa-tsy ity trano kely iray ity sisa aho. Ny iray lasa any banky. Ny iray may. Ny iray namidy nanaovana an'ireny revirevy isan-karazany tsisy dikany ireny. Izao nitondra nankaiza? Ka izao no tiako tenenina e. Ary tsisy miala koa eo. Fananana inona? Tsisy miala eo. Tsika olona ataoko vady vita soritra ara-dalàna. Zarana izay kely ambiny eo ry tia. Tsony eo. Za tsy mirodongo ny hiaraka amin'ity fa afaka zarazarana fotsiny ireo rehefa zay dia samy miparitaka any e. Samy mitady vely tavoahangy indray ve vao hivoaka ny tranoko e? Na hetsoko gendarme? Faites attention an! Amin'iny nandefindefitra fa za kosa aloha tsy manaiky ho darohana fotsiny amin'izao intsony. Ka rehefa tsy mety miala moramora dia tsy maintsy ampiasaina ny sandriko. Fa angaha vita amin'ny miala fotsiny ohatran'izao izy ity? Zao rangaha nanaovana azy a! Efitra ambony ambany ity dia aleo tsy zarantsika sy ianao, za any ambony dia enao ato ambany. Salan'ny tafo koa ity. Satria? Fa misy arariny ity nga ato amin'ity trano ity na ny ray aman-dreninareo? Mpisoratra amiko anie ity trano ity e! Sao dia diso hevitra? Dia ianao koa misoratra amiko, dia antsika ny fananana niarahana niary rehefa mifampisoratra isika. Ka za no divorce-ko. Inona tsara? Za hisaraka. Fa tsy adala Menatry ny fetsifetsy a! Sa fe rehefa misaraka tsika dia ho azonao maimaimpoana ny tanàna? Ça dépend koa rô ry ty ny taratasy a! Mazava angamba izay efa mandeha any. Hay! Rehefa izay no izy dia andeha koa aho e! Izay mihitsy. Za tsy mitambitamby amin'izay vehivavy ohatr'izao mihitsy. Izay misy an'izany any. Ieko, manakambo ny aty. Lasalasa any ary. Sady olona vadiko boribory tsy manaranaka ry tsy hitako hoe hanao inona eto. Marenina hoa vavany ty a! Sady zay koa rangahy efa zatra miaritra fa ianao zao mivoa mafy. Aiza ve rangah ko? Trano be dia be sy harena be otran'ireny dia zao, zao sisa ny niafarany. Trano kely tsisy dikany ity sisa ve? Ka iza no nanimba azy teo e? Shh ty ihany. Ny hakelezan'ny sainako. Shh. Nanenenako mihitsy ny nanambady an'itony. Lehilahy tsisy ilaivana azy. Nga verinao fa moramora le kapoka tavoahangy indray mandeha ery. Amizay ery amasom-bahoaka ery. Ty mihitsy no namotika ny fiainako ohatr'izao. Raha tsy nanambady an'ity aho zay tsy ohatr'izao ny fiainako. Sady ty koa tsy hanambady intsony iza koa no hanambady an'ity intsony eo. Eiss! Bandy mbola afaka miodina foana. Tavela Marina ô! Narahinao teto amin'ny Radio L'Ambassadeur androany. Mamôna tsy marina. Ireo nilalao ny tantara, I Aina, Sahondra, Eva, Solofo ary Hery.